Resaka ministra, zava-misy ato an-tanàna, Erzoa sy ny Zaida nandefa dossier hilatsaka ho ministra. Inona no mampatonga an'ilay resabe iny? Contexte aloha, raha resaka Erzoa zany n'inona zavatra tsy fantatra momba ny tolona ny tanio anazy. Reny anisan'ny kolokolo nahandro namasaka an'ireny grevy ireny, malala ny tsiambaratelo rehetrarehetra. Manana ny vision politika izy, manana ny fomba fijeriny. Tanora ankehitriny manana ny heviny mikasika ny resaka politika. Raha ny zava-misy no jerena dia mahay manipuler izy, mahay mi-influencer izy amin'ny zavatra décision politika eto amin'ny tanàna, mahay miady toerana ohatra ny sasany koa izy, tena mahay an'ilay politika ohatra ny fanaon'ny zareo rehetrarehetra. Tsy dirako izay, fa ny tsy azoko fotsiny dia le kaozan'ny Monsieur Patrick Ramiaramanana sa Monsieur Patrick, hoe tonga dia mikisala zany fa ilana nakisaka amin'ny mikolo, ilany antso hoe raha vao ny gouvernement mba ahafahala maka plasy dia tsy azoko. Aina ange zany politika fanaonareo konkoa zany averiny aminareo le izy, fa rehefa tsy mety aminareo le olona dia azakianina be ohatr'izany fa mba zay ohatranay ihany reny marary anay le tena kianja nge ianareo nge ohatran'ny tsy hita be ny any tena kianja teny taizinareo tao anatin'ny rombo ohatra. Ka rehefa tsy mety aminareo le olona dia asivy proposition iza raha zany le tanora kely mety amin'ny fisainanareo mampatonga le rahatsy kilalaon-jaza, mety amin'ny sainareo afaka hitondra ny firenena. Fa tsy eken'ny saina hoe apetraka aminareo zokiolona le izy dia avy eo tsisy mandeha amin'izay loany. Tsy azoko mihitsiny. Maninona raha avela izy hitondra, asivy ny suivi, asivy ny évaluation, jereo ny compétence-any dia arao maso konkoa ny zavatra ataony, indrindra fa rehefa tapitra ny asany. Raha ohatra ka maresy lahatra izy, satria olona tompon'ny tolona zany Erzoa zany, fa tsy hoe vao manomboka dia tsatsy olona hoe satria la zazakely dia tsy tokony miditra amin'ity zavatra ity. Lazaina fa zazakely nefa izany tsy malala fa 4 000 milliards no vola nanjavona fotsiny raha araka ny Cour de compte. Zazakely ve zany le olona mitondra tao raha fandinihanareo anazy? 465 tôbila tonga dia manjavona fotsiny eto Madagasikara, tsy hita hoe nankaiza, miaraka amin'ny tôbila nampiasany Andry Rajoelina teo aloha nanjavona. Fa rehefa misy tanora ve miakatra avy eo dia lazalazaina hoe satria la zazakely mangina nga kilalaon-jaza mitondra firenena. Tsy zazakely ve nanao an'izany karazana bêtise zany teto Madagasikara? Marary anahy, tena marary anahy hoe isaky misy zandrikely mitondra vision dia badibadiana foana hoe nga zazakely mitondra firenena. Neto Madagasikara ny tanora poretina, tsy hivoatra, tsy ankoragena fa poretina. Ianao zao sete mba sy voatatitra kely hoe aiza zany zao no tena voakan'ny asanao, inavy le tena vitanao tao anatin'ny fitondrana. En gros zany, raha toa ka misafidy PRRM hametraka ny Erzoa ho ministra dia choix justifié zany voalohany indrindra, satria choix ny PRRM tsy discuter. Faharoa, Erzoa zany resaka nevin'ny tolona zany, olona tompon'ny tolona zany. Logika be raha mi-intégrer olona ny tolona ao anatin'ny gouvernement mitondra an'ilay tena hetaheta amin'ilay zavatra tiany ho apetraka mihitsy ao anatin'ny gouvernement. Logika zany. Hatr'izay mantsiny mandeha ny resaka tamin'ny nomination voalohany iny resaka ministra, asisisika ny vola mandeha zay manamanam-bola nametraka dossier ho ministra dia izay ny voaray. Fa amin'ity kosa zany nisy rattrapage hoe zay olona manana conviction, zay olona mahintsy, zay olona madio no raisiny. Zay n'antony détecteur de mensonge. Ny zavatra tokony ifatohan'ny saintsika zao dia hoe ity tokoa ve le tena fanavaozana, mandeha araka ny tokony ho izy ve le fanavaozana izay nitakiana tena kianja. Ny eritreretin'ny Erzoa ve zany contexte zany matoa izy samiditra ao anatin'ilay système ao, fa tsy haiko aloha izay maharesy lahatra anazy. Za manohana foana, niza izay Zaida manana vision politika. Encourageao ny tanora izay mazoto hoe hiditra anatin'ny resaka politika, manana fomba fijery entina mampandroso, fa tsy badibadiana foana ohatran'izao anaovanareo anazy zao. Ka tamin'ity indray mitoraka ity, mipromettre amin'ny fanjakana, mipromettre PRRM hoe mba hisy transparence ny zavatra rehetrarehetra ny nomination. Efa vita aloha iny ny PM, apparemment olona madio le zoky. Dia mandeha indray zany ny resaka ministra
dia hitantsika eo ny décision fandraisan'ny zareo minisitra ny afantarantsika tsara hoe inona ilay zava-misy eto Madagasikara, dia nitsika rehetrarehetra mila manaraka tsara. Mampananteny PRRM fa tena zavatra tsara araka ny tokony ho izy ny avoakany, dia hitantsika eo miandritsika. Resaka raisako fa lida azy miparitaka be eto tokony manana ny avia fa menaseny aiko dia tsy manao tsy teny rehefa afaka miteny miteny tay le retsika. Sokorosy miaro amin'ny Kolso de Vali hoe aza ampidirina amin'le resaka magoy politika fa aloha izy hanana ny principany, aloha izy hanana ny conviction. Avela very zareo halala ny tsirony atao hoe fitiavan-tena, satria raha ny principany idinana teny an-kianja dia ny hoe mila fanovana rafitra ny olona tonga teo nefa tsy nanova rafitra, dia izay zavatra izay maharesy lahatra anazy dia raha miteny an'izay ve izahay dia lazaina fa magoy politika izany fa hoe avy alao izy hanana ny principany. Fa rehefa inona izany vao misy ny tokony fandraisana andraikitra, avela ho toanareo ve izy, zay ianareo vao tonga saina, zay vao nareo vao hiety hoe mety ny zavatra ataonay. Raha tadidiko tsara, Zokorosy izany niaraka tamin'ny le filoha le mampiomehy teo aloha, dia avy eo taty aoriana vao tonga saina. Le mal est fait, le firenena efa latsaka anaty lavaka, heureusement misaotra an'Andriamanitra ianao mba tonga saina hoe tsy izy ty olona ity. Dia izahay dia efa aty dia miteny hoe misaona hoe misy zavatra tsy mety, sao dia tsy tokony manohanohana be fahatany. Dia lazaina fa magoy politika ve izany, sa hoe resaka hoe fanaratsiana, sa hoe resaka hoe tirenena makaiza le olona. Ny ato tsotra ihany. Androany tsika dia resaka ny atao hoe tsangakevitra fa tsy olona. Raha veriko ny tantara, niakatra teo amin'ny fitondrana izany kolonela izany, milay ranga izany, tsisy olona milay noho izany. Tadidiko tsara mihitsy izaho, mbola latsaka, mbola naratra nandray pouvoir izy, izaho mbola any amin'ny hôpitaly ilay ry mandray pouvoir. Tena ohatran'ny hoe Andriamanitra latsaka tany mihitsy. Fa io na Jesosy ara mitondra eo ka manao ny zavatra hoe ohatra hoe tsy manova rafitra, tsy mitaka ny zavatra nitakianay dia asiana kihana. Miala tsiny. Ny zavatra nandrandrainay tamin'ny kolonela, fanovana rafitra ange tena moizanay, nandatsahanay ny rahanay teny an-kianja. Fanovana rafitra no nampahatonga anay naratra, nampahatonga ny olona maty, nampahatonga ny olona tsy niasa, satria mila mifatana le olona, mila mifatana ny ankizy, mila mifatana no avy ny taranaka rehetrarehetra. Dia donc rehefa niza tsy manaraka an'izay na dia mahafinaritra anay amiko aloha, mahafinaritra anahy manokana kolonel, mahafinaritra anahy resaka maha-olombelona, fa ny anahy dia mazava fanovana rafitra ny takianay, ny ampandrosan'ny firenena, ny ankoatran'izay tsisy, tsaky jery ninona ankoatran'izay. Ka izaho miteny ho an'ilay tanora kely miaraka manao politika aminay, principe aloha, raha tsy manana principe tsika dia vidiana amin'ny koveta daholo ny taranantsika sy ny havantsika rehetrarehetra. Raha tsy manana principe tsika hoe raha tsy misy olona mampandroso ao tsy miaraka aminy tovy ihany. Andeha hiverina grevy indray ve tsika afaka 10 taona? Izaho tsy manentana an'ilay olona andeha hidana ho eny an-kianja. Aloha hazava ilay resaka. Tsy mbola nanentana ny olona hidana teny an-kianja, fa io kosa nefa misy limitiny. Raha mbola mitoy ny fanaovana tsinotsinona ary manao be marenina ireo mpanao politika ireo, indrindra fa ilay olona manao menasy, ilay olona manao menasy amin'ny Facebook ireny, dia tsy maintsy ho tonga fitrorana foana ihany ny vahoaka, satria izay zavatra izay tena tsy tokony ho tolerena. Raha démocratie, liberté d'expression, mba jerevina any andafy. Iza zao ilay teo aloloha teo mitrotrotra be daholo ny influenceur hoe tatavy ilay olona nanao an'ity, tena tsy rariny kosa. Eto tena tsy rariny indray. Liberté d'expression misy limitiny. Kanefa raha mbola tsy zakantsika ny manao hoe resaka sary raha dia mampitrotrotra be, dia mbola tsy tokony ho démocratie isika. Ary izay ilay rafitra tiana hovaina izay. Rehefa tonga ilay olona intègre isika, tondra eo amin'ny fitondrana, hovaina ny rafitra. Izaho aloha mahita hoe tsika mety mbola tsy mahazaka démocratie.
dia rehefa izay dia ovaina le izy, dia manaraka an'izay ny etika, manaraka an'izay ny rafitra rehetrarehetra eto Madagasikara. Fa le izy tenitenenina fotsiny hoe fanovana, le izy moa fanovana rafitra no takianay, mbola veriko foana, dia fanavaozana ny tenenina. Inona le havaozana? Olona. Zavatra hita aloha dia tena olona ny havaozana amin'izao. Ka izay zavatra izay asiana fandinihana kely. Averiko ho an'ireo olona manohanohana fahatany ireo, normal ho an'ny zareo le manohanohana fahatany, voalohany aloha satria noana raha mahita noana. Fa faharoa, zareo nge presque nijanona ao tany an-trano ireny le olona nanaboka hoe politika tsy nanan-kanina io, grevy ataon'ny olona sorona fahatany io, dia rehefa niova nefa le zavatra avy eo dia zareo indray manatsatso alina. Any andafy ny tanora encouragen'ny olona, tohanan'ireo zokilona hoe ao nareo zao, andronareo zao, mahazo tory tanora eto Madagasikara. Ny tanora pepepona hoe elahy tsy mikatona loha malemy, tsisy expérience, ataon'ny olona tohatra fiakarana, fa maninona raha mba tohana an'izay ohatra. Toe-tsaina tsy mivoatra mihitsy izany. Ny any andafy izany miezaka izany hoe tohanana ny tanora satria androny eto Madagasikara abokaina ny tanora nefa le antitra tsisy ninina vitany. Ka zavatra ohatra izany ny ilaina fanavaozana. Dia jereo tsara, iova zao ny Prime Ministre, manaraha zavatra tsara tsika, arao tsara ny tantara, iza ny olona apetrany eo, dia tonga dia manaova fanadihadiana hoe manahoana ity olona ity. Fa izahay dia tsy manohanohatra fahatany na tsy makamaka olona fahatany, fa analizy foana mipetraka. Bogosy angezany ny Rajoelina zany raha endrika ny jerena raha izy foana ny natao teo, raha endrika ny jerena fa tsy ny zavatra hoentiny. Kolonelina zany ange olona mpiandry, izay moa le zavatra mandeha. Fa raha ohatra hoe izay nijerevana ny fandrosoana ny firenena, sava efa milamina zany. Fa ny zavatra atao ny jerena. Hatramin'izao aloha tsy mazava hoe aiza le fanovana rafitra no takiana. Tay le retsy.